Que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire, ta gloire, ta gloire, Seigneur, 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 fais-moi voir ta gloire, ta gloire, Seigneur, Seigneur, fais-moi voir, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. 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 Ta gloire, Seigneur. Oh, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ta gloire, Seigneur. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Le Dieu de toutes les impossibilités exauce ta prière. En effet, ta lumière poindra comme l'aurore et ta guérison germera promptement. La justice marchera devant toi et la gloire de l'Éternel t'accompagnera. Que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Ta gloire, Seigneur, Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Lève-toi donc et sois éclairé, car ta lumière arrive et la gloire de l'Éternel se lève sur toi. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Ilay zanakana ny faiverina amina efa trotraky ny. Mahatsiaro anao. Mifona mifona re, ho aiza moa ity ilay zanakao nalefa hiverina aminao? Efa trotraky ny hadalana vao mba mahatsiaro anao. Mifona mifona re, ho aiza moa? Votorotoro ranomaso mpivalozana ity, mibaboka aminao Tompo ô, satria nania tsy nitoetra teo akaikinao ka tody nindra fonao. Ka manomboka anio ampitano famanao, afoiko ilaozako avokoa zao tontolo rehetra izao. Ny ditra sy ny retraretra efa ampy ahy izay, ampy izay, Jesosy no tiako indray, ampy izay, Jesosy no tiako indray. Ny fahotana efa vitako nanenenako, lalana nandratra loatry ny tsy hiverenako. Soa ihany e, soa ihany aho fa novonjena. Ny fahotana efa vitako nanenenako, lalana nandratra loatry ny tsy hiverenako. Soa ihany e, soa ihany aho fa novonjena. Votorotoro ranomaso mpivalozana ity, mibaboka aminao Tompo ô, satria nania taminy tsy nitoetra teo akaikinao ka tody indra-fonao. Ka manomboka anio avetano fahoanao, afoiko ilaozako avokoa izao tontolo rehetra izao. Ny ditra sy ny retraretra efa ampy ahy izay, ampy izay, Jesosy no tiako indray, ampy izay, Jesosy no tiako indray. Aleloia, aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho an. Anio alakamisy faha-5 ny volana febroary 2026. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, isaorantsika lehibe Jesosy ny amin'ny fotoana mbola afahantsika mivavaka eto anio. Fantatsika tsara fa maro ny olona tsy afaka akory na mivavaka toy izao ara. Tsy afaka intsony na mivavaka toy izao ara. Fa noho ny famindram-pon'ny Tompo dia mbola afaka isika mihaona eto hivavaka hitady ny Tompo satria velona ny Andriamanitra antsika, velona anie ny Andriamanitra antsika. Ka tokony isika tena hitady Azy tokoa amin'ny fo sy ny fanahintsika tsirairay avy. Raha henao ny rahateo amin'ny teny vazaha, dia manambara ny amin'ny hoe, Tompo ô, avelao aho hahita ny voninahitrao. Tena maniry tokoa ve isika hahita ny voninahitry ny Tompo, ry havana? Tena maniry tokoa ve isika hahita ny voninahitry ny Tompo? Ary ny amin'ny hira amin'ny teny gasy dia mazava tsara fa manambara hoe ity aho ilay zanakao nania fa hiverina aminao. Tokony hiverina amin'ny Tompo isika andro aman'alina satria zanak'Andriamanitra isika. Zanany isika ka tiany isika tena hoe hankatoa Azy ary tena hanao izay sitrakany mba ho tafiditra ny lanitra, mba ho tafiditra ny lanitra satria mandalo ihany isika ety ary hitantsika tsara ny zavatra miseho amin'ny eran-tany fa efa tsy mitovy intsony ny tamin'ny ataoko hoe 10 taona lasa fa efa miha miova miharatsy hatrany, miharatsy hatrany izao tany iainantsika izao ka tokony tena hifoha bebe kokoa isika hanantona an'i Jesosy ary hiomana ny amin'ny fotoana hialantsika ety. Ry havana raha vao miteny an'izany hoe indray andro isika dia ho faty, misy ny olona tsy mazaka mare an'izany teny izany. Misy tsy te hare izany akory. Nefany tokony isika hahatsapa tsara fa tsy maintsy hiala ety isika tompoko, tsy maintsy hiala ety isika. Tsy tian'olona mihitsy ny mahare hoe fahafatesana hoe tsy maintsy miala ety ambony tany isika, tsy maintsy ho tonga izany na tiantsika na tsy tiantsika. Tsy aleo ra ve miomana hihaona amin'ilay Nahary antsika? Ry havana, hivavaka aloha isika hanombohantsika ny fotoana. Aoka mihitsy ianao handray anjara ihany koa rehefa eto satria hampahery anao, hampahery anao rehefa miteny ianao. Raha ohatra ao anatin'ny hoe mbola tsy zatra ianao ny manatona ny Tompo dia zavatra rehetra misy fiatombohany avokoa. Ka mitenena, mitenena izay tsapan'ny fanahinao. Avelao mihitsy ny fanahinao hiteny. Dia ho hitanao fa manomboka tsikelikely hay ianao tena hoe hivavaka hiresaka amin'Andriamanitra. Ny antsika izany tsy mamaky vavaka, tsy mamaky teny isika fa isika dia sokafana ny vava dia miteny amin'izay tsapan'ny fanahinao hitondrasanao ny tenanao eo anatrehan'i Jesosy. Raha ohatra moa ka hoe sadaikatra ianao dia henonao ny vavaka ataoko eto dia afaka ianao manaraka amin'izay teny tsapanao hoe ohatra hoe miteny momba ny amin'ny hoe fideran'Andriamanitra dia aoka koa ianao hivavaka hoe hidera anao koa Andriamanitra. Dia eo koa fibebahana, rehefa tonga fibebahana dia izay teniko ihany koa ohatra hoe hibebaka isika dia afaka koa ianao manaraka izay teny izay hoe Tompo ô hibebaka aminao aho. Aiza ny ahy no ahafahanao mandroso tsikelikely raha ohatra ka hoe mbola tsy zatra mihitsy ianao ny hivavaka. Ka hivavaka aloha isika hisaotra ny Tompo ny amin'izao fotoana mbola nomeny antsika izao satria Tsy noho ny herintsika mihitsy na ny tanjakantsika no ahafahantsika mivavaka toy izao, fa noho ny hery lehibe izay an'Andriamanitra, Izy no manome ny fahefana ahafahantsika mivavaka toy izao, ka aoka isika hiantso an'i Tompo, hidera Azy, hankalaza Azy amin'izao andro alina izao. Hivavaka isika tompoko. Jesosy Tompo ô misaotra mankalaza Anao. Midera Anao Jesosy satria Andriamanitra velona Ianao. Andriamanitra masina ilay Andriamanitra tompoinay ary Andriamanitra misy Ianao ary Andriamanitra miteny Ianao ka misaotra Ray a satria mbola afaka izahay mivory eto amin'izao andro alakamisy alina izao. Jesosy Tompo ô any amin'ny toeran-kafa dia mbola après midi. Ary misy koa amin'ny toeran-kafa dia efa hanomboka ny maraina. Ka indreto izay Jesosy malala ô, na oviana na oviana ahenoa zanakanao eran-tany izao fotoam-bavaka alina izao Jesosy a, dia aoka Ianao hanatrika anay. Aoka Ianao Jesosy hihaino anay Jesosy a. Henoy Jesosy zanakao izay mitady Anao tokoa dia eny mbola misy ny fotoana Jesosy a. Dia manatona Anao izahay. Jesosy Tompo ô, Ianao no derainay eto. Ianao no asandratray Jesosy malala ô, ka mankasitraka Anao, mankasitraka ny amin'ny fitiavanao sy ny famindramponao Tompo ô, satria Andriamanitra velona sy mahery Ianao. Ianao ilay Andriamanitra ambony indrindra amin'ny toerana avo manerinerina, tsisy toa Anao Andriamanitra, tsisy toa Anao Andriamanitra. Ianao ny ambony amin'ny fara tampony indrindra Jesosy o, ka indreto izay misaotra Anao, midera Anao, mankalaza Anao amin'izao andro alina mangina izao. Jesosy Tompo o, mangataka ny famindram-ponao, mangataka ny fanatrehanao, mangataka ny fampianaranao, mangataka ny hijerevanao anay Jesosy o. Tompo ô, aoka izay tena hihaona aminao tokoa, aoka izay tena harehanao tokoa, ka tena tsy hiala eto izay Jesosy a, raha tsy efa miova Jesosy a. Tompo malala ô, mendrika deraina Ianao, mendrika ankalazaina Ianao, mendrika asandratra Ianao. Mangataka aminao Jesosy malala ô, aoka ny Fanahy Masinao hiasa aminay eto, aoka Ianao Fanahy Masina no. hiteny anay. Aoka Ianao Fanahy Masina no hampivavaka anay tsirairay avy. Aoka Ianao Fanahy Masina no hampianatra anay izay tokony ho ataonay, satria tsy mahay na inona na inona izahay. Jesosy Tompo ô, Ianao dia Andriamanitra velona sy masina Ianao, ary Ianao dia efa nandidy anay ihany koa hoe roahy ny devoly. Teninao tamin'ireo mpianatrao izany Jesosy. Ka ny fahavalo Jesosy dia mitady handrava anay, mitady hanapotika anay. Ka raisinay Tompo ny hery sy ny fahefana, ka amin'ny anaranao Jesosy avy Nazareta no andidiako sy androahako ny asa matin'i Satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady alefany hanafika anay dia adorana amin'ny ranao izany Jesosy. Tsy manan-kery, tsy manam-pahefana izany fa avelan-davaky ny helo izany. Miala ny asa matin'i Satana rehetra, ny devoly manampin-tsofina rehetra tsy hainana ny tenin'Andriamanitra dia potehina amin'ny ranozan'i Jesosy ary atsipy an-davaky ny helo. Miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'izao groupe izao, potehina amin'ny ranozan'i Jesosy ary atsipy an-davaky ny helo izany. Ny asan'ny fahavalo rehetra tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala koa ny asan'ny fanaratsiana izay manampina ny masonay tsy ahitana ny tenin'Andriamanitra, tsy izay mamaky ny tenin'Andriamanitra, dorana amin'ny ranozan'i Jesosy ary velan-davaky ny helo izany asan'ny fahavalo rehetra. Miala koa ny devoly manampina ny saina rehetra, tsy hatakarana izay sitrapon'Andriamanitra dia fodoroina amin'ny ranao izany Jesosy, potipotena amin'ny ranao Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana izany, miala amin'ny asanao izany Andriamanitra ô, potena amin'ny ranao izany Jesosy. Miala koa ny devoly, ny sampy rehetra, ny fanahy mpamitaka rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, miala aminay, miala amin'ny toerana misy anay, miala amin'ny ankohonanay, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Miala koa nareo ny fanahy ratsy rehetra, miala devolin'i Belzeboba, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tokantranonay, miala koa amin'ny asan'Andriamanitra, miala anatin'ny asan'Andriamanitra eto koa, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, Lavaky ny helo ny place-nareo any place-nareo. Miala koa devoly losifera dorana am raha Jesosy ravana am raha Jesosy tsy manankery tsy manam-panahy fa resiny ny losifera potena am raha Jesosy lavaky ny helo ny place-nao tsy manankery anay tsy manam-pahefana amin'ny ankohonanay tsy manankery tsy manam-pahefana amin'ny asanay potena am raha Jesosy izany. Miala koa ny devoly ny dragona potena am raha Jesosy ravana am raha Jesosy lavaky ny helo ny place-nao tapatapahana ny tedan'ny dragona Tapatapahana ny tedan'ny dragona, potipotehina amin'ny ratso sy ny rabin'ny dragona, potehina amin'ny ratso sy andavaka herin'ny plasinao, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny fiainanay, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianao. Miala koa ny asa matin'i satana rehetra, devoly mpamosavy izay manafika avy amin'ny alalan'ny écran, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy izany, potehina amin'ny ran'i Jesosy izany, ravana amin'ny ran'i Jesosy izany, ndavaky ny herin'ny plasinareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana. Ny devolin'ny fankahalana dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana mihitsy fa bloquena amin'ny ran'i Jesosy, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinareo miaraka amin'ny Nazareta, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana amin'izay izany fa resinareo, andavaky ny helo ny plasinareo. Miala ny devoly fankahalana, devoly mpampiady rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, andavaky ny helo ny plasinareo miaraka amin'ny Nazareta, tsy manan-kery amin'ny ankohonay, tsy manan-kery amin'ny asan'Andriamanitra, efa resy. Miala koa ny devoly mpanimba ny asan'Andriamanitra, fodoroina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy ny rizo rehetra izay fihetsika ataon'i Satana any ambadibadika any atao Losifera any, ny tetika rehetra, ny vava avoaka hanasimbana ny asan'Andriamanitra, tsisy ambiny izany fa ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravakinelo ny place-nareo Satana any ny place-nareo, miaro nareo tsy manan-kery, tsy manam-panahy fa efa resy ianareo. Miala devoly mpitondra fahakiviana rehetra tsy ambinina aminay izany fa potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavakinelo ny place nao ary rehetra tsy manan-kery tsy manam-pahefana, efa resy nareo fa ran'i Jesosy no manodidina anay, miaro anay amin'izao asan'Andriamanitra izao ary miaro koa ny ankohonanay. Miala koa ny devoly mpitondra aretina rehetra, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Torina amin'ny ran'i Jesosy ny areti-mahadingana izay mipetapetaka aminay izany, izay mipetapetaka koa amin'ny ankohonanay, mipetapetaka amin'ny asan'Andriamanitra, mipetapetaka amin'ny zanak'Andriamanitra rehetra dia potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravakin'hery ny devoly mpitondra areti-mandringana efa resy ianareo, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, tsy manan-kery tsy manam-pahefana, miala koa ny devoly mpangalatra fitahiana rehetra, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Miala amin'ny akonay miala amin'ny tenanay ndavaka hery ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa resy nareo ravana amin'i Jesosy miala koa devoly aloky fahafatesana potehina amin'i Jesosy ravana amin'i Jesosy ravaky ny hery ny place nareo tsy manan-kery tsy manam-panahy efa resy nareo dorona amin'i Jesosy ravana amin'i Jesosy ravaky ny hery ny place nareo miala koa nareo miala devolin'ny kalaloro dorona amin'i Jesosy ravana amin'i Jesosy miala amin'ny ankohonanay radavaka ny hery ny place nareo miala nareo aminay tsy manan-kery tsy manam-pahefana efa Fa resy ianareo. Miaro nareo. Miala koa devoly ny vazimba. Dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, fodoraina amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny ankohonana, miala amin'ny tenanay, ravakinay ny place-nao amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Tsy manan-kery, tsy manan-fanahy, fa resy anareo fa ravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala amin'izao asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy. Miala koa ny devolin'ny accident. Potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravakinay ny place-nao amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta. Tsy manan-kery, tsy manan-fanahy, fa resy nareo. Ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Miaro nareo. Potehina amin'ny ran'i Jesosy. Ny fanaratsitra na voatonona na tsy voatonona dia tsy manan-kery, tsy manam-pahefana fa resy ianareo. Levonina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, potehina amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, dorona amin'ny ran'i Jesosy, afatotra amin'ny ran'i Jesosy dia atsipy an-davakin'elo. Any ny place-nareo tsy manan-kery na tsy manam-pahefana fa resy nareo an-davakin'elo ny place-nareo ny ran'i Jesosy avy any Nazareta. Ka misaotra anao Jesosy. Aoka ny ranao Jesosy handrakotra Jesosy. Izao asanao izao. Aoka ananao Jesosy handrakotra Jesosy ny ankohonanay ny toerana misy anay tsirairay avy Jesosy. Aoka ananao Jesosy handravarava Jesosy a. Izay plan fafalotra Jesosy a. Izay tsy izay mitady hanimba ny asanao Jesosy malala efa rava izany. Ranao Tompo handrakotra anay tsirairay avy. Handrakotra ny asanao Jesosy malala satria Ianao Tompo Andriamanitra Tomponay. Ianao irery ihany no hisandratra Jesosy ary tsy hisy toa Anao. Jesosy Tompo misaotra Anao. Mangataka aminao Fanahy Masina. Ok ianao hiditra an-tsehatra. Ok ianao hampiteny ahy. Ok ianao Fanahy Masina hanamboatra koa zanak'olo tsirairay avy. Satria Fanahin'ny Iray ianao. Fanahy lehibe indrindra ianao. Ianao ilay Andriamanitra. Ianao ilay mahita anay tsirairay avy. Ianao ilay mahafantatra momba anay tsirairay avy. Satria ianao ihany ilay Andriamanitra. Ka misaotra Ray. Misaotra Fanahy Masina ilay hafaliana omenao sahady eto. Satria Fanahin'ny hafaliana ianao. Manome fifaliana anay Ianao ka misaotra Fanahy ny Ray. Tsara indrindra Ianao ary tsisy toa Anao. Misaotra Fanahy Masina malala o, ny voninahitra ho Anao irery ihany. Aleloia Aleloia Aleloia. Anaranao Jesosy nangatahana izany vavaka izany. Aleloia. Amen. Amen Amen. Amen. Misaotra ny Tompo tsika. Ny tenin'Andriamanitra izany izay ho entiko aminareo anio dia narehako teo ny Fanahy Masina niteny. Sorana ny Fanahy Masina lehibe mihitsy satria amin'izao izy matetika izany rehefa miteny izy, rehefa ohatra ka hangataka tenin'Andriamanitra ahako dia miteny izy, henoko izy miteny ao anatiko hoe le verset izany omeny izany ilay ilay zavatra tokony ho jerena izany no omeny izany. Dia teo izy niteny izy hoe mitsahara. Mitsahara ozy izy a, ka aoka ho fantatrareo a, ohatr'izay nambarany a, fa izao no Tompo. Ohatrohatr'izay nambaran'ny Fanahy Masina teo. Mitsahara ozy izy. Amen. Izay teny izay a, mampagaga satria vao tsy ela no nentina teto izany. Tsy tadidiko hoe tamin'ny toriteny tamin'ny sabata ve na tamin'ny fahabebahana sabata ve satria tsy tadidiko firy a, fa anaty video ato ihany fa anio izany a dia naverina ilay teny nefa tsy raisintsika manontolo ilay teny fa verset vitsy ihany izany no raisintsika momba an'io izany, io izany ivavahantsika anio. Miteny amintsika izany ny Fanahin'ny Tompo anio hoe mitsahara. Aleloia, aleloia. Io izany no raisintsika izany ao amin'ny Salamo faha-46. Salamo faha-46 no raisintsika tompoko. Azafady fa misotro rano kely ihany koa. Salamo faha-46. Ny salamo araka ny mahazatra averina ihany ho an'izay mbola tsy mahafantatra. Ny salamo dia hira izany ary koa vavaka dia tsy atao hoe toko fa atao hoe faha. Salamo faha-46 dia eo amin'ny andininy fahafolo no manambara ilay teny izany. Andininy fahafolo io izany ilay nomen'ny Fanahy Masina teo. Hovakiko manomboka eo amin'ny andininy fahavalo, dia mety misy verset ihany raisiko kely amin'ny eo amin'ny sisiny izany. Salamo 46 andininy fahavalo ka hatramin'ny andininy faha-11. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Avia jereo ny asan'ny Tompo, fa mahatonga faharavana ety ambonin'ny tany Izy. Mampitsahatra ady hatrany amin'ny faran'ny tany Izy. Mamotipotika ny tsipìka sy manapaka ny lefona Izy, ary mandoro ny sarety amin'ny afo. Mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa Izaho no Andriamanitra. Hisandratra amin'ny firenen-tsamihafa Aho, hisandratra amin'ny tany Aho. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no momba antsika, Andriamanitr'i Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Amen. Ry havana izay no tenin'ny Tompo amintsika anio. Tonga amintsika izany ny tenin'ny Tompo anio an, hoe mitsahara, mitsahara. Izay ny tian'ny Tompo tonga amintsika anio. Inona no mahatonga ny Tompo miteny amintsika ny hoe mitsahara? Ry havana, isika amin'ny fiainantsika, raha mandinika isika zanak'olombelona dia tena tsy mitsahatra foana andro, misy koa ary hoe aman'alina. Tsika izany tena mila mahatsapa tsika fa misy ny fotoana hitsaharantsika. Ny hoe fitsaharana eto dia tsy midika akory hoe hitsahatra tsy hanao na inona na inona. Fa ny fitsaharana tian'ny Tompo ambarany amintsika eto dia mila antsika izany mahatsapa amin'izay fiainantsika fa Izy no Andriamanitra. Amen. Izy no Andriamanitra. Ny teny tonga eto dia tsy nanomana mihitsy aho fa ny Fanahy Masina no manazava izay tiany hanazavana anazy izao. Izany hoe miaraka mahita ilay teny aminao zahako. Na dia hoe novakiko kely ara ilay izy teo fa ny fanazavany azy dia Izy no manazava satria Izy no tompon'ny asa. Dia izay tiany ambara dia ambara satria nifavavaka tsika teo. Dia miteny amintsika izany Tompo Andriamanitra ny hoe mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa Izaho no Andriamanitra. Amen. Isika izany an, tokony hahay hametraka ny momba antsika eo an-tongotr'Andriamanitra. Amen. Satria inona moa no vitantsika zanak'olombelona? Inona no vitantsika amin'ny fiainantsika ety ambonin'ny tany? Raha ohatra isika ka miezaka mamaha olana anankiray amin'ny fiainantsika, dia tsy ho vitantsika mihitsy izany. Mila antsika mametraka an'izany eo an-tongotr'i Jesosy. Ary efa tenin'ny Tompo anie izany. Teny izany amin'ny bokin'i Matio, toko faha-11 izay, andininy faha-28. Andraso hojereko ihany an. Matio toko faha-11, andininy faha-28. Izay angamba ilay izy an. Misaotra an'i Jesosy tsika. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo Matio toko faha-11, andininy faha-28 ka hatramin'ny faha-30. Vaky toy izao ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Ento ny ziogako ka mianara amiko, fa malefy fanahy sady tsy miavona am-po Aho. Dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Amen. Amen. Tsara ny Tompo. Jerevo an, fa ato amin'ny teny vakintsika dia misy koa ilay hoe fitsaharana. Aleloia. Misaotra anao Fanahy Masina malala. Misy koa hoe fitsaharana. Jerevo fa Jesosy mihitsy no miteny eto hoe fa izao no hanome anareo fitsaharana. Asainy mankany Aminy izany isika. Dia ny andininy faharoa mbola miverina ihany koa ilay teny. Manara-tsoa Tompo hoe, Ento ny ziogako, andininy faha-29 azafady, Ento ny ziogako ka mianara amiko, fa malefy fanahy sady tsy miavona am-po Aho, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Amen. Izay izany ilay izy. Tena ny Tompo Andriamanitra mihitsy no miteny amintsika hoe mila antsika mitsahatra ao Aminy izany. Amen. Mila antsika mitsahatra ao amin'i Jesosy satria Izy ilay fitsaharana. Izy ilay fitsaharana. Mila antsika makeo amin'ny Tompo. Makeo Aminy, mitondra ny momba antsika rehetra izany. Mitondra ny tenantsika, mitondra ny entantsika. Ary ambarany tsara mihitsy hoe mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana. Amen. Inona ny entana mavesatra aminao? Jesosy irery ihany no vahaolana, Izy irery ihany. Satria ambarany tsara hoe fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Amen. Izy no hanome fitsaharana. Io ilay ambarany ety amin'ny Salamo hitantsika teo hoe andininy fahafolo hoe andininy toko faha-46 andininy fahafolo hoe mitsahara Ka aoka ho fantatrareo fa izao no Andriamanitra. Ry havana tonga amintsika ny tenin'Andriamanitra anio. Manambara ny amin'ny tokony hitsaharantsika izany atokisantsika an'i Tompo. Izay ilay izy. Mila antsika matoky an'i Jesosy. Mila antsika mitsahatra eo anatrehan'ny Tompo satria Izy irery ihany no afaka hitondra ny entantsika. Izy irery ihany no afaka hamaha ny olana antsika. Eto amin'ny andininy fahafolo dia tohizako ihany ny teny hoe, Hisandratra amin'ny firenen-tsamihafa Aho, hisandratra amin'ny tany Aho. Amen. Izany hoe mampahafantatra antsika mihitsy Andriamanitra fa Izy dia tsy voafetra amin'ny toerana anankiray. Misy zavatra tena hoe Mampalahelo ohatra any an-tanindrazantsika any, misy mieritreritra hoe ao aminazy ihany no misy ny hoe tena hoe fivavahana zany, ao amin'ny fiangonana misy anazy zany tena hoe misy ny fivavahana dia tsy maintsy makao aminy daholo zany ny mpivavaka rehetra eran'izao tontolo izao. Ry havana tsia! Misy ohatr'izao koa ampitan-dranomasina koa, misy koa mieritreritra hoe ao amin'ny azy ihany no tena hoe misy izany an'Andriamanitra. Ry havana, eto dia tsy voafetra Andriamanitra, ary mazava tsara ny teniny eto fa hoe hisandratra amin'ny firenen-tsamihafa Aho, hisandratra amin'ny tany Aho. Amen. Izany hoe ny Tompo Andriamanitra dia maro ny firenena, maro ny firenen-tsamihafa no Ahita azy izany satria hisandratra ny Tompo. Amen. Maro ny firenen-tsamihafa ahita azy. Ry havana, aoka izay ny mieritreritra hoe ao amin'ny fiangonana misy anao ihany no ahitanao an'i Jesosy, no hoe misy an'i Jesosy. Fa Jesosy dia Izy no Andriamanitra. Izy no Andriamanitra. Ary ny teniny dia mazava tsara mihitsy hoe hisandratra amin'ny tany Aho. Amen. Andriamanitry ny nofo rehetra Izy. Nefa kosa tsy ny nofo rehetra akory no tafiditra ny lanitra. Tsy isika rehetra akory no tafiditra ny lanitra. Na dia hoe Andriamanitry ny nofo rehetra Izy. Tsy izay olona rehetra izao tontolo izao akory no tafiditra ny lanitra. Misy ny ho very, fantatsika tsara izany. Misy ny ho very. Ka mbola fotoana izao dientsika mbola velona ahafahantsika manatona an'i Jesosy, mangataka Aminy mba ho anisan'ny ho tafiditra ny lanitra isika. Mila miova izany isika, mila isika mitsahatra dia manatona Azy, mankatoa Azy. Andininy faha-11 amin'ny Salamo faha-46. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no momba antsika, Andriamanitr'i Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Amen. Ry havana, tena Andriamanitrao marina ve ny Tompo ary tena momba anao marina ve Izy? Ary tena Andriamanitro marina ve ny Tompo ary tena momba ahy marina ve Izy? Amen. Isika no mahalala isika tsirairay avy. Fantatrao izany ary fantatro izany. Tsisy miafina eo anatrehan'ny Tompo Andriamanitra. Rehefa ary saina isika tompoko, tsika vao nanomboka ary saina mahalala ny tsara sy ny ratsy an, dia eo tsika dia tsy afaka tsontsika mahita hoe fialan-tsiny eo anatrehan'Andriamanitra rehefa ho avy ny fitsarana. Fa rehefa mahalala ny tsara sy ny ratsy isika dia tonga izay ny fotoana hitsaran'Andriamanitra antsika rehefa ho tonga eo anoloantsika ka nanao ny tsy mety isika. Izay no mahatonga ahy miteny eto hoe ok isika hahatsapa izany, ok ianao hametraka fanontaniana amin'ny tenanao, izaho koa mametraka fanontaniana amin'ny tenako hoe Andriamanitrako marina ve? Tompoko marina ve? Momba ahy marina ve Izy? Tena Tompoko ve Andriamanitra? Tena Andriamanitro ve ny Tompo? Ary momba ahy marina ve Izy? Mahalala ny ara-panahintsika isika tsirairay avy. Mahafantatra ny ara-panahintsika tsirairay avy isika. Ka isika dia afaka mametraka fanontaniana izay fanontaniana izay hoe, Andriamanitrao marina ve ny Tompo? Ary Tomponao marina ve Andriamanitra? Ary momba anao marina ve Izy? Ary momba ahy marina ve Izy? Ry havana, Andriamanitra dia mitady antsika hibebaka. Mila antsika Izy hibebaka eo anatrehany, satria isika dia mandalo ihany ety ambonin'ny tany. Ary araka ny teneniko teo hoe ho avy ny fotoana hahafatesantsika raha ohatra ka mbola tsy tonga Jesosy ka tonga ny fotoana ialantsika ety. Aza mieritreritra mihitsy ny tanora na zatovo ianao mihaino koa ato amin'ny ho avy Jesosy ato. Fa tsy hoe kory ny olona be taona ihany no ho maty. Fa misy ary zaza vao teraka dia efa maty. Ary misy koa ny tanora, misy koa ankizy. Ka mila mifoha tsara amin'ny ara-panahy isika tsirairay avy raha te hiditra ny lanitra. Raha te hiditra ny lanitra. Mazava be ny tenin'Andriamanitra fa miteny amintsika izany ny Tompo anie hoe mitsahara. Mitsahara. Vakintsika ny andininy fahavalo. Avia jereo ny asan'ny Tompo, fa mahatonga faharavana ety ambonin'ny tany Izy. Aleloia, Amen. Jerevo ny asan'ny Tompo. Miteny mihitsy tena Andriamanitra hoe avia jereo ny asan'ny Tompo, fa mahatonga faharavana ety ambonin'ny tany Izy. Amen. Andriamanitra dia ho avy, ho avy Jesosy hitsara. Ho avy Izy hitsara. Araka ny teniny hoe tonga izy an, tsy hitondra fiadanana fa tondra sabatra. Amen. Hitondra sabatra anie ny Tompo. Maro be ny olona miteny hoe Andriamanitra fitiavana, Andriamanitra fitiavana. Marina izany. Andriamanitra fitiavana tokoa Andriamanitra. Fa Andriamanitra afo mandevona ihany koa Izy. Ka tokony tsika tena hoe hitandrina fa tsy mivazivazy amintsika Andriamanitra. Ho avy Izy rehefa hiverina, rehefa hiverina hitsara ny tany, hitsara ny tany. Tsy araka ny fiheveran'olona intsony hoe zazakely, Jesosy hoe tonga dia ataon'ilay hoe fanompoan-tsampy amin'ilay hoe vavaka ilay hoe hoe atao hoe Noely nefa tena hoe tsy an'Andriamanitra iny fa tena hoe fetin'izao tontolo izao, dia hoe zazakely, ry havana. Jesosy hitsara no ho avy, Andriamanitra hitsara no ho avy. Ho avy amin'ny sabatra Izy, ary afo mandevona Izy. Ka tokony tsika tena hatahotra an'Andriamanitra. Izay mahatonga antsika mitady Azy hibebaka Aminy. Izay mahatonga ny teny eto hoe, andihy fahavalo hoe, Avia jereo ny asan'ny Tompo, fa mahatonga faharavana ety ambonin'ny tany Izy. Amen. Ry havana, Andriamanitra no mamela zavatra rehetra hiseho ety ambonin'ny tany. Ho avy Izy, ho avy Izy. Ao amin'ny Matio faha-24 dia efa manambara an'izany. Manambara ny zavatra rehetra izay handalo alohan'ny hiaviany. Jerevo raha mamaky ianao Matio faha-24. Fa efa miseho, miseho avokoa, kely sisa no mbola tsy niseho amin'izao vaninandro iainantsika izao. Efa maro be ny zavatra miseho amin'izao fiainantsika izao. Afaka vakianao ihany koa ny any amin'ny Apokalypsy toko faha-6. Efa ho avy Jesosy. Efa maro be zavatra miseho amin'izao vaninandro iainantsika izao. Tsy hiteny akory aho hoe niseho satria efa amin'izao tsika miteny izao efa tena efa hoe présent amin'izao tsika fotoana izao no miseho zavatra maro. Ka tokony hifoha isika. Tokony hifoha isika. Andininy fahasivy. Mampitsahatra ady hatrany amin'ny faran'ny tany izy. Mamotipotika ny tsipìka sy manapaka ny lefona izy, ary mandoro ny sarety amin'ny afo. Amen. Andriamanitra dia afo mandevona, araka nambarako teo. Izy ihany no mampitsahatra ny ady sy mamela ny ady hiseho. Izy ihany no ahafahantsika hiova tanteraka mba ho tafiditra ny lanitra. Tsisy famonjena hafa ety ambonin'ny tany. Tsisy famonjena hafa ety ambony tany ahafahantsika hiditra ny lanitra. Fa ilay Andriamanitra velona, ilay Jesosy Tompo irery ihany no ahafahantsika hiditra ny lanitra. Jesosy irery ihany no ahafahantsika hiditra ny lanitra. Andininy fahasivy eto hoe mampitsahatra ady hatrany amin'ny hatrany amin'ny faran'ny tany izy. Mamotipotika ny tsipìka sy manapaka ny lefona izy, ary mandoro ny sarety amin'ny afo. Amen. Hitanareo izany? Jereo fa izy mihitsy ilay afo mandevona. Raha nare ianao, raha efa naheno ianao, na efa namaky ianao ao amin'ny tantaran'i Farao, jerevo zavatra niseho namoahan'Andriamanitra an'ireo Israely avy any amin'ny tany Egypta, fa Andriamanitra dia tsy mivazivazy amintsika olombelona, ary ho avy Izy hamaly. Izay no mahatonga azy miteny hoe mitsahara. Oka izay. Oka izay tompoko ny amin'ny tsy fankatoavana an'Andriamanitra. Oka itsika hitsahatra. Oka itsika hanatona an'Andriamanitra. Oka isika tena hoe hametraka ny momba antsika manontolo. eo an-tongotr'i Jesosy. Satria mazava tsara ny teny eto hoe mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa Izaho no Andriamanitra. Izy no Andriamanitra. Hisandratra amin'ny firenen-tsamihafa Aho, hisandratra amin'ny tany Aho. Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no momba antsika, Andriamanitr'i Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Amen. Izy ilay Andriamanitr'i Jakoba. Izy ilay Andriamanitr'i Abrahama. Izy ilay Andriamanitr'i Josefa. Izy ihany koa ilay Andriamanitr'i Isaka. Izy ihany koa ilay Andriamanitr'i Debora. Izy ilay Andriamanitr'i Maria. Izy ihany koa ilay Andriamanitr'i Maria Magdalena. Izy koa ny Andriamanitr'ireo Apôstôly. Izy koa ny Andriamanitra antsika. Raha ohatra ka mino Azy ianao, raha tena mankatò Azy ianao, dia afaka ianao manona hoe Andriamanitro Izy. Afaka tsika manao hoe Andriamanitro koa Izy. Tokony ho Andriamanitra antsika tsirairay avy mihitsy Izy. Izy ny Andriamanitr'i Jakoba. Izy ihany no fiarovana avo ho antsika. Mazava tsara ny tenin'Andriamanitra eto. Izy ihany no fiarovana avo ho antsika. Tsy hisy fiarovana hafa ety ambonin'ny tany ho antsika, raha tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Raha tsy ao amin'i Jesosy irery ihany. Ry havana, eo amin'ny andininy voalohany, eo amin'ny toko faha-46, azafady, eo amin'ny fahefa, eo amin'ny faha-46, dia andininy voalohany vakiko amin'ny anaran'i Jesosy Tompo hoe, Andriamanitra no fialofana sy hery ho antsika. Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana Izy. Amen. Ny titre dia manambara hoe ny Tompo no momba antsika. Amen. Izy izany no fialofantsika. Andriamanitra iray no fialofana. Tsisy fialofana hafa azontsika alofana raha tsy ao amin'Andriamanitra irery ihany. Izy ihany koa no hery ho antsika. Mangataka hery tsika rehefa avy eo amin'ny Tompo an, rehefa tonga amin'ny fangatahan'ny Fanahy Masina, rehefa mivavaka tsika rehefa avy eo. Izy no hery ho antsika, Izy no fialofantsika. Hangataka Aminy koa tsika anatin'ny vavaka rehefa avy eo hangataka fialofana Aminy hoe tena hoe hialoka tsara Aminazy koa tsika. Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana Izy. Amen. Izy dia Mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana. Inona no zavatra manjo amin'ny fiainanao? Izy irery ihany, ny Tompo irery ihany no Andriamanitra izay ahafahantsika mialoka ao ambany tana-maheriny. Tana-maherin'ny Tompo irery ihany no afaka hialofantsika. Jereo fa miverina ary amin'ny andininy fahafito. Eo amin'ny faraparany eo ilay hoe Andriamanitr'i Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Dia mbola io ilay ery amin'ny andininy faha-11 farany koa hoe Andriamanitr'i Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Amen. Jerevo fa mitovy an ireo verset roa ireo. Ie, averiko kely vakiana mihitsy andininy fahafito hoe, Ratsosy Tompo hoe, Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no momba antsika, Andriamanitr'i Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Dia miverina io teny io andininy faha-11, hamafisina izany, hamafisin'Andriamanitra mihitsy hoe, Andriamanitra Tompon'izao rehetra izao no momba antsika, Andriamanitr'i Jakoba no fiarovana avo ho antsika. Amen! Ry havana, tena fiarovana avo ho antsika Izy, ary koa fitsaharana ho antsika. Izay no mahatonga an'Azy manome baiko antsika mihitsy hoe mitsahara ka aoka ho fantatrareo fa Izaho no Andriamanitra. Izy mihitsy no manome baiko antsika hitsaharantsika. Ry havana, ho reraka isika raha ohatra ka hihazakazaka etsy sy eroa, satria toy ny olona anankiray mihazakazaka isika ambonin'ity tany malama ity. Ho aiza moa isika? Ho aiza? Ho aiza moa isika? Aoka tsika hitsahatra dia hibanjina ny lanitra. Ny Tompo Andriamanitra indray ny ahafahantsika hidirantsika ny lanitra. Ao aminy irery ihany ny fitsaharana. Izay le ato amin'ny Matio toko faha-11 ndraisintsika teo an, andiva 28 an, averiko vakiana io hatramin'ny faha-30 satria tsara be le teny an, manambara an'ilay hoe fitsaharana. Dia avy eo tsika hivavaka. Matio toko faha-11 andininy faha-28 ka hatramin'ny faha-30. Vakiko ny teny Marasosy Tompo. Mankanesa aty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mavesatra entana, fa Izaho no hanome anareo fitsaharana. Ento ny ziogako ka mianara amiko, fa malemy fanahy sady tsy miavona am-po Aho, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo, fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Amen. Ry havana, feno fitiavana ny Tompo ary feno famindram-po amintsika Izy. Io teny io vakintsika io dia haintsika maro be tsianjery izy io amin'ny fiangonana maro. Nefany tena mifono zavatra goavana be io teny io. Hain'olona maro tsianjery izy io nefany maro koa ny olona tsy mialoka akory eo amin'i Jesosy, tsy mitsahatra akory ao amin'i Jesosy fa vakiana fotsiny ny teny fa tsy pratiquena amin'ny fiainana ry havana. Miteny amintsika ny Tompo anio, miteny amintsika ny Fanahy Masina anio hoe mitsahara satria Jesosy no fitsaharana. Izy no fitsaharana. Ka hivavaka isika. Aoka itsika hitondra ny entantsika ho eo an-tongotr'i Jesosy mba hanome antsika fitsaharana Izy. Ary aoka isika hitondra ny zioga ny Tompo ka hianatra Aminy. Fa malefy fanahy sady tsy miavona am-po ny Tompo. Malefy fanahy Jesosy ary tsy miavona am-po. Ry havana, tena marina izany. Rehefa tonga mamangy ny Tompo aho, tsoriko aminao an, rehefa malahelo Izy an, tena tsy zakan'ny fanahiko mihitsy, tsy zakan'ny foko mihitsy, fa tena tafatomany aho, satria tena feno fitiavana io Jesosy io, feno fitiavana Izy, feno fitiavana ny Tompo ary malemy fanahy. Ny fanahiny koa dia toy izany, ny Fanahy Masina koa dia toy izany, feno fitiavana ary malemy fanahy. Kanefa ny tsy mivazivazy amintsika zanak'olombelona. Dia hoy ny teny farany eto an, andininy faha andininy faha-30 hoe, andininy faha-29 aloha hoe, dia hahita fitsaharana ho an'ny fanahinareo ianareo. Andininy faha-30 farany. Fa mora ny ziogako ary maivana ny entako. Amen. Ry havana tena marina izany. Mora ny ziogan'ny Tompo ary maivana ny entany satria ny antony dia Izy efa nitondra, efa nitondra ny heloka antsika, ny otantsika teo ambony hazofijaliana ka tokony isika hatoky Azy, hametraka ny momba antsika eo an-tongotry ny Tompo. Tokony tsika hametraka ny momba antsika eo an-tongotry ny Tompo ary tena hatoky Azy. Izany hoe mila miova anefa isika, mila miova tanteraka isika tompoko. Hivavaka isika hamaranantsika izao fotoana izao. Hivavaka antsika, hametraka momba antsika anatrehan'i Jesosy satria Izy irery ihany no afaka hampitsahatra antsika ao amin'irery ihany ny fitsaharana ahafahantsika tena hoe ho feno ny Fanahy isika tompoko satria tia antsika Jesosy ndao tsika handohalika eo anatrehan'ny seza fiandrianan'i Jesosy an satria fitiavany antsika matoa antsointsika hitsahatra hitsahatra ao aminy ao aminy dia mbola misy ny fotoana ahafahantsika manatona azy. Vavaka isika tompoko. Raha afaka mandohalika ianao dia aoka ianao handohalika ihany koa. Fa raha tsy afaka ianao ny Tompo no mahita, ny Tompo no mahita. Ny Tompo anie hanasitrana anao raha tsy afaka mandohalika ianao. Mivavaka antsika tompoko. Mivavaka antsika tompoko. Jesosy Tompo misaotra mankasitraka anao. Misaotra Jesosy satria Be fitiavana Ianao. Andriamanitra masina sy mahery Ianao. Ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, izany fitiavanao anay, ka Ianao miteny aminay anio hoe, Mitsahara. Mitsahara hoy Ianao Jesosy. Ary Ianao Jesosy a, manambara fa Ianao no Andriamanitra ka tokony hitsahatra izahay amin'ny fomba fanaonay rehetra. amin'ny fomba fiainanay izay tsy araka ny sitraponao satria Jesosy a, ho lany ringana izay Jesosy raha tsy mankatò Anao. Misaotra Jesosy noho ny fitiavanao anay. Misaotra Jesosy noho ny famindram-ponao taminay tsirairay avy izay mbola afaka Jesosy a mivavaka toy izao. Tompo malala ô, hajaina Ianao, ankalazaina Ianao Jesosy, deraina Ianao Jesosy, asandratra Ianao Tompo malala ô. Mankasitraka Anao Jesosy ny amin'izao fotoana izao satria Tompo ô, fitsaharana izao ahafahanay mivavaka eo anatrehanao. Eny Tompo ô, fitsaharana ho anay izao satria Jesosy a, maro be ny tsy afaka hivavaka intsony fa any amin'ny helo. Oh Seigneur. Maro be ny tsy afaka hivavaka intsony Jesosy a, fa any amin'ny helo. Fa izay Tompo ô, nomenao fitsaharana, mbola afaka miantso Anao. Tiako Ianao Jesosy. Ambarao amin'ny Tompo raha tia ny Tompo marina ianao. Ko ianao handray anjara mihitsy amin'ny vavaka satria Jesosy mila antsika tsirairay avy manantona Azy. Tiako Ianao Tompo malala o, satria Ianao no nahatoy izao ahy. Jesosy o, misaotra ny amin'ny fitsaharana amin'izao fotoana izao na dia tsy lava ra Jesosy dia afaka nitsahatra izahay mitady Anao, hanantona Anao, miresaka Aminao Jesosy a. Mankasitraka Anao. Mankasitraka Anao Jesosy. Mamelà ny tsy famendrenay tsirairay avy satria zinona moa izahay. Zinona moa izay Tompo araka ny teneninao hoe toy ny kankana Jakoba nambaranao izany. Jesosy o, ny kankana dia kely dia kely, Ianao ilay lehibe indrindra Jesosy. Efa ny Anao Tompo mikolokolo anay, karakarainao izahay, na dia kely sy bitika ara Jesosy a, na tsisy dikiny ara Jesosy a, tsisy dikany izay Jesosy o. Tompo malala o, toy ny fasika eny an-dranomasina izay eo anatrehanao kely sy bitika, Tompo malala o, mankasitraka Anao. Mankasitraka Jesosy, mamelà anay tsirairay avy Ianao, izay mibebaka ato Jesosy. Mifona Tompo ô ny amin'ny tsy fahatanterahanay. Mifona Tompo ô ny amin'ny tsy fankatoavanay Anao. Mifona Tompo ô ny amin'ny tsy fahamendrehanay Jesosy. Mangataka Aminao Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Tompo. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny momba anay manontolo. Ny lohanay ka hatramin'ny faladianay Jesosy. Sasao amin'ny ranao izay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy. Sasao amin'ny ranao Jesosy ny momba anay manontolo Jesosy. Mba hadio Jesosy izahay. Mba hadio Tompo eo anatrehanao. Tompo malala o, ny ranao no afaka manadio ny momba anay manontolo Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy. Mamelà Jesosy ny fisainanay izay mandeha araky ny nofo Jesosy indraindray mifona Jesosy. Diovy Tompo ny fisainanay tsirairay avy mba ho toy ny fisainanao Jesosy malala o. Mba hisaina Jesosy any an-danitra, any aminao Ray malala. Mba hisaina ny any an-trano Jesosy a, satria ny teninao Jesosy hoe any amin'izay itoerany Arinanao any koa ny fonao. Jesosy o. Any an-danitra Jesosy a. Ny arenako. Ok ianao hanambarana izany raha tena miomana no any an-danitra ianao. Any an-danitra Jesosy ny arenako ka any koa Tompo ny foko Jesosy o. Any koa ny foko Jesosy. Tompo malala o. Oka ny foko hitoetra Jesosy a. Aoka ny foko hitoetra any an-danitra Tompo satria Jesosy a! Enao Jesosy tianao izahay tena hifikitra any an-danitra satria Tompo zanakao izahay. Zanakao izay Jesosy a! Ka izay misy ny harenanay Jesosy a! Dia tokony any koa Jesosy ny fonay. Ka mangataka Tompo ny famindram-ponao. Mangataka Tompo ny famindram-ponao. Jesosy ô. Mazava tsara ny teninao hoe. Ao Maty toko fahenina, andiny faha-21. Anaran'i Jesosy Tompo hoe, fa izay itoeran'ny harenanao dia ho any koa ny fonao. Teninao izany Jesosy. Izany Jesosy ny teninao hoe, fa izay itoeran'ny harenanao dia ho any koa ny fonao. Jesosy o. Aoka Jesosy ny foko ho any Jesosy an-danitra Jesosy a satria any Jesosy a no harenako Jesosy tiako hivantanana rehefa tonga ny fotoana Tompo malala o dioviko Jesosy a ny fijerinay tsirairay avy sasao amin'ny ranao Jesosy ny masonay tsirairay avy. Mamindrà fo Jesosy ny amin'ireo jamba. Tompo malala o, diovy ny fijerinay mba hijery toy ny fijerinao Jesosy. Mba hadio Tompo o, mba hadio amin'ny ranao. Mamelà anay Jesosy. Mamindrà fo Jesosy aminay zanakao. Sasao amin'ny ranao ny fijerinay. Sasao amin'ny ranao ny masonay. Aoka Ianao hanala ny kirana izay amin'ny masonay, izay tsy ahitanay Tompo ny fahalehibiazanao. Diovy Jesosy ny masonay tsirairay avy mba hadio ho Anao Jesosy. Diovy ny masonay Tompo ara-panahy sy ara-nofo mba hadio ho Anao Jesosy. Diovy koa Jesosy a, ny sofinay, izay renesinay rehetra Jesosy ô, aoka Ianao hanadio ny sofinay. Diovy ny sofiko Jesosy, diovy amin'ny ranao. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny sofinay tsirairay avy, satria Jesosy a, Ianao no afaka hanala Jesosy a, izay teny rehetra tsy araka ny sitraponao Tompo o, tafiditra tao anatin'ny sofinay Jesosy ka nandoto Jesosy ny fanahinay. Ok Ianao Tompo hanadio Jesosy ny sofinay, ny amin'ny teniteny foana rehetra Tompo o, izay henon'ny sofinay Jesosy, izay tsy araka ny sitraponao Jesosy. Ok Ianao Tompo hanadio ny sofinay Jesosy, satria Jesosy a, misy tenin'ny fahavalo amin'ireny Jesosy. Diovy Tompo ny sofinay. Diovy ny sofinay mba hadio Jesosy. Alao Jesosy a, ny teniteny tsy araka sitraponao izay manimba ny sofinay Jesosy. Fa aoka Tompo ô, ary teny mahafaly izay Jesosy dia ny teninao izany. Ary ny fiderana sy ny fahalehibiazanao Jesosy. Ary ny fitiavanao Jesosy. Satria Ianao no Andriamanitray. Jesosy o. Diovy koa Jesosy ny vavanay. Ny vavanay Tompo izay navoaka ny vavanay Tompo tsy araka ny sitraponao Jesosy a. Dia hifona aminao izany Jesosy. Mifona Tompo. Diovy Jesosy ny fiteninay rehetra izay tsy araka ny sitraponao. Mamelà anay Jesosy. Mamindrà fo aminay Jesosy. Satria Andriamanitra marina sy masina Ianao. Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Diovy amin'ny ranao ny lelanay. Diovy amin'ny ranao ny vavanay. Mba hadio Jesosy. Mba ho mendrika Anao. Ka mba handinika Tompo vao hiteny izay. Ary hiteny soa Jesosy. Hiteny soa. Dia ny fahasoavanao Jesosy izany sy ny fahatsaranao. Jesosy Tompo ô. Diovy koa Jesosy ny tananay sy ny tongotray, ny momba anay manontolo Jesosy adiovy amin'ny ranao. Jesosy o. Sotronay Jesosy ny ranao soa, anadio Jesosy ny taovanay tsirairay avy. Ranao Jesosy kikoriana anatin'ny taovanay anatin'ny lalan-dranay Jesosy. Tompo o, sasao amin'ny ranao izay. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy o. Mba hadio Jesosy. Mba hadio Tompo o amin'ny ranao soa. Ny taovanay tsirairay avy. Tompo o izay sakafo nohaninay tsy araka sitraponao, izay nentin'ny fahavalo Tompoko Anao handoro izany amin'ny ranao soa. Ny aretina mitady hiforona Jesosiko Anao handoro izany amin'ny ranao soa Jesosy. Diovy amin'ny ranao izay Jesosy malala ô. Diovy amin'ny ranao izay. Ny ranao Tompo, ilay ra sarobidy. Ra sarobidy Jesosy teo ambony hazofijaliana no afaka manadio anay. Afaka mamela anay Jesosy. Diovy Tompo ny fonay mba ho fo feno fitiavana. Alao Tompo ny fahatezerana. Alao Tompo izay tsy novolena anatin'ny fonay Tompo satria tempolinao izahay. Diovy Tompo ny fonay mba hadio ho Anao. Mba hadio ho Anao Jesosy. Ahy tia ny olona rehetra Jesosy. Ahy tia ny olona rehetra Jesosy. Jesosy Tompo ô, mamindrà fo aminay Ianao. Mamelà anay Ianao Jesosy malala ô. Jesosy Tompo ô, mangataka Aminao. Ok Ianao koa hameno anay Fanahy Masina. Fanahy Masina iray mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Mba hitsahatra satria baikonao izany aminay. Fanahy Masina ô, fenoy Anao izahay. Ok Ianao ameno anay tsirairay avy zanakao eran-tany. Ok Ianao ameno anay zanakao tsirairay avy eran-tany Fanahy Masina. Amin'izao ora sy fotoana izao. Avaozy ny toe-panahinay. Avaozy ny hery ao anatinay. Tafio ny herinao izay Fanahy Masina ô. Ok Ianao ameno anay indray. Ok Ianao ameno anay indray Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ny afonao. Ny afonao Fanahy Masina. Fenoy Anao izay. Fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao hanasitrana anay tsirairay avy izay tsy salama. Ok Ianao handoro ny aretina rehetra ao anatin'ny zanakao tsirairay avy. Ok Ianao handoro ny aretina rehetra anatin'ny ankohonanay tsirairay avy. Fanahy Masina. Sitrano izahay. Ok Ianao hanasitrana ny aretina rehetra. izay mitaditady hamandrika anay. Ianao no dokotera ambonin'ny dokotera rehetra Fanahy Masina. Aoka Ianao hanasitrana anay. Aoka Ianao hanasitrana anay Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Hanasitrana zanakao tsirairay avy eran-tany. Hanasitrana zanakao tsirairay avy eran-tany. Ny afonao Fanahy Masina. Nasitrana koa ny ankohonanay tsirairay avy Fanahy Masina. Izay tsy salama Fanahy Masina, koa Anao hanasitrana ny ankohonanay tsirairay avy. Ny afonao Fanahy Masina. Ny afonao Fanahy Masina. Andoro izay rehetra tsy Anao anatinay. Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay Fanahy ny fahatakarana. Fanahy fahatakarana fenoy Anao izahay. Fanahy ny Tompo ok Ianao ameno anay. Fanahy ny faherezana ok Ianao ampahery anay. Fanahy fahendrena ok Ianao ameno anay. Fanahy ny fitiavana. Aoka Ianao hameno anay. Fanahy mpisolo vava, aoka Ianao hameno anay. Fanahin'ny fahamarinana, aoka Ianao hameno anay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ianao ilay Fanahin'ny Ray. Fanahy fiton'Andriamanitra, aoka Ianao hameno anay. Fanahy mpitari-dalana, tariho ny lalanay. Tariho ny lalanay, Fanahy Masina, mba ho mendrika ho Anao. Mba ho mendrika ho Anao. Fanahy Masina ô, mila Anao izahay. Mila Anao izahay. Fanahy fahiratana, ampahirato ny masom-panahinay. Fanahin'ny fahiratana, ampahirato ny masom-panahinay. Ahitany zava-mahagaga amin'ny lalànao. Fanahin'ny fahiratana, ampahirato ny masom-panahinay. Ahitany zava-mahagaga amin'ny lalànao. Aoka Ianao hampahita anay izay sitrakao rehetra. Aoka Ianao hampahalala anay izay sitrakao rehetra. Fanahy Masina ô mila Anao izahay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Aoka Ianao hameho indray ilay solika ao anatinay. Fenoy ny solikao izahay Fanahy Masina. Feno ny solokao izay Fanahy Masina. Feno ny solokao izay Fanahy Masina. Feno ny solokao izay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masina. Ok Ianao ameno anay Fanahy Masina. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Remplis-moi Saint-Esprit de Dieu. Fenoy anao izay Fanahy Masina. Mangataha Fanahy Masina ameno anao. Manana finoana ianao. Manana finoana ianao. Angatao ny Fanahin'ny Ray ameno anao. Fanahy Masina ho fenoy anao izahay. Fanahy Masina ho fenoy anao izahay. Fanahy fahendrena, omeo fahendrena izahay. Fanahin'ny fahendrena, omeo fahendrena izahay. Fanahin'ny Ray. Fanahin'ny Ray. Fanahin'ny fifaliana, aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Aoka Ianao hameno anay. Mila Anao izay Fanahy Masina. Fenoy ny solika ao. Ho ento izahay eo an-tongotry ny Ray. Ho ento eo an-tongotry ny Ray izahay. Hametraka ny mavesatra rehetra eo an-tongotry ny Ray. Hitsahatra eo an-tongotry ny Ray. Ento izay Fanahy Masina eo an-tongotry ny Tompo. Eo an-tongotry ny Tompo. Mila Anao izay Fanahy Masina. Ka misaotra Anao. Mibebaka izay ho an'izao tontolo izao. Mibebaka izay ho an'izao tontolo izao Fanahy Masina. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy amin'ny tany. Jesosy ô. Mihairatsy hatrany zanak'olombelona. Mihairatsy hatrany. Mifona Jesosy ô. Ho an'izao tontolo izao. Mifona Ray ô. Ho an'izao tontolo izao. Mamindrà fo Ray ô. Mamindrà fo amin'ny tany Ianao. Eny, Ray malala ô. Eny, nolotozanak'olombelona ny tany hoy Ianao. Nolotozanak'olombelona ny tany hoy Ianao. Mifona izay Tompo malala ô, ho an'ny tany. Ok Ianao hiaro, hanavotra ireo ankizy eran-tany izay mijaly. N'aiza n'aiza misy an'izy ireny. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mangataka ny famindram-ponao. Ny amin'ireo zaza tsy manan-tsiny Jesosy a, ampijalian'ny olona. N'aiza n'aiza Tompo. Pitié Seigneur. Mibebaka izay ho an'izy ireny. Mibebaka izay ho an'izy ireny Jesosy. Tompo mifona ihany koa ho an'ireo vehivavy izay mijaly na lehilahy koa izany. Anatin'ny fanararaotan'olona Jesosy ô, na ankizy tanora izany. Mangataka ny famindram-ponao. Mangataka ny famindram-ponao Jesosy ô. Vonjeo Jesosy a. Izay mijaly Jesosy ô. Vonjeo izay mijaly Jesosy ô. Izay mangataka famonjena avy Aminao. Tompo malala ô. Aza ny fahatezeranao Jesosy no azeranao amin'ny olonao. Tompo ô. Mamindrà fo. Mbola fotoana ny famindram-ponao izao. Mangataka aminao Jesosy, aoka Ianao hiaro zanakao tsirairay avy eran-tany, n'aiza n'aiza misy ny zanakao. Aoka Ianao hanafaka ireo izay voafatotra Jesosy. Aoka Ianao hanafaka ireo izay voafatotra Jesosy. Mangataka aminao Tompo malala. Ianao no mpanafaka Jesosy. Mangataka aminao koa Jesosy malala o. Mifona ho an'ny tanindrazanay izahay. Mibebaka ho an'i Madagasikara Jesosy. Aoka Ianao Tompo hiditra an-tsehatra ao amin'ny tanindrazanay Jesosy malala. Mamelà Jesosy a. Mamelà Jesosy ny tsirairay avy, manomboka amin'ny mpitondra ka hatramin'ny zazakely Jesosy ô, mamindrà fo à Madagasikara Ianao. Aoka Ianao Jesosy hanamboatra ny tsirairay avy, hanova ny tsirairay avy Jesosy satria Ianao no Andriamanitra ary tsy misy toa Anao, ary tsy misy toa Anao Jesosy Tompo. Ianao Jesosy no Andriamanitra araka ny teny teo Jesosy tonga taminay hoe mitsahara, mitsahara hoy Ianao, aoka ho fantatrareo fa Ianao no Andriamanitra, Ianao no Tompo. Jesosy ô, hitsahatra izay Jesosy. Hitsahatra izay Tompo satria Ianao tokoa no Andriamanitra. Ianao no Tompo. Ok Ianao hampisy paix anatin'ny fony tsirairay avy. Apetrao amin'ny fonao ny tananao. Apetrao amin'ny fonao ny tananao. Mangataha anao amin'i Jesosy hanasiany fiadanana ny fonao. Hitsaharany olana amin'ny fiainanao. Jesosy o. Ok Ianao hanisy fiadanana amin'ny fonay tsirairay avy. N'aiza n'aiza zanakao izay mametraka ny tanany amin'ny fony amin'izao ora sy fotoana izao. Jesosy o, ampidino Jesosy amin'ny tsirairay avy Jesosy ny fiadanana. Ok Ianao hampidina ny fiadananao Jesosy amin'ny fony tsirairay avy Jesosy. Ok Ianao Jesosy hampidina ny fiadananao amin'ny fony tsirairay avy amin'izao ora sy fotoana izao. Ok Ianao Tompo ame fiadanana anay zanakao tsirairay avy satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao ary tsy misy toa Anao. Tompo o, aoka ny fiadananao amin'ny fony zanakao tsirairay avy, satria Andriamanitra velona Ianao. Ny fiadananao Tompo o, ny fiadananao Tompo o, Ianao Jesosy a, no masina sy tsara indrindra. Ianao Jesosy a, no lehibe indrindra. Ary tsy misy toa Anao. Misaotra Jesosy. Mankasitraka Jesosy. Midera Jesosy. Misaotra Tompony amin'ny fiadananao aminay zanakao. Misaotra Tompony amin'ny fitantananao. Misaotra ny amin'ny fotoana teto Jesosy malala. Anao ny dera, anao ny haja, anao ny voninahitra. Ianao no deraina. raha mbola velona koa Jesosy. Nao no asandratra raha mbola miaina koa Jesosy. Mankasitraka Ray. Midera Ray. Manaja Ray. Manome voninahitra Ray. Mipetraka aminao izao andro alina mangina izao. Ok Ianao handefa ny anjelinao eo anilanay tsirairay avy. Ianao handefa ny anjelinao anilanay tsirairay avy. Ka misaotra Tompo. Misaotra Tompo. Amin'ny anaranao no anaovako izany vavaka izany. Apetraka eo an-tongotrao izao vavaka izao Jesosy o. Satria Ianao no Andriamanitra. Ka misaotra Ray. Aleloia, aleloia. Mankasitraka Jesosy. Misaotra Fanahy Masina fa eto Ianao. Teto Ianao ary eto Ianao. Misaotra Ray. Aleloia, aleloia. Ny voninahitra ho Anao irery ihany. Andriamanitra tsara indrindra. Hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Aleloia, aleloia. Amen. Amen. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoana anio an. Voninahitra ho an'i Jesosy an. Ho anao izay manaraka vavaka en direct izany an, dia efa nanomboka tsika tamin'ny sabata lasa teo an, amin'ny 12 atoandro aty Eropa izany. Miaraka daholo izany tsika na ny eto amin'ny YouTube na koa ny amin'ny WhatsApp izany. Dia io andro sabata io raha afaka ampitso izany dia andro fandraisana fanasan'ny Tompo. Ka raha ohatra ka efa vita batisa tamin'ny rano najoboka ianao dia afaka ianao miomana manomana mofo tsisy masirasira ary koa ranom-boaloboka. Ranom-boaloboka tompoko an, fa tsy divay fa ranom-boaloboka izany ny antsika dia afaka ianao manomana mofo an, tsy misy masirasira izany. Dia amin'ny 12 atoandro izany aty Eropa dia amin'ny 2 any Madagasikara izany ny sabatantsika izao eto izany. Dia mahereza daholo tompoko an. Dia noho izany dia tsisy intsony izany ny ny alina, ny amin'ny 8 alina efa tsisy intsony an, fa atoandro izany fiarahantsika mivavaka. Izay tompoko dia samia tahin'i Jesosy daholo an, dia mahereza daholo an, dia amin'ny sabatsika mihaona eto indray raha sitrapon'ny Tompo. Izay dia tahin'ny Tompo daholo, dia tafandriamandry ho an'izay mbola hatory an, dia ho an'izay hanomboka hiasa na mbola eny an-dalana dia mahereza tompoko ao amin'i Jesosy. Dia tahin'ny Tompo daholo tsika tsirairay avy. Amen! Veloma tompoko!